Fahiny hono rankizy an! Nisy an'i Feronia, andriamanibavy tanora ho an'ny Romanina, miahy ny fahalonaky ny zavaboary sy ny fambolena nonina tamin'ity faritra ity. Raiki-pitia taminy hono Jupiter ka niteraka sarotam-piaro tamin'i Junon vadiny izany. Ho famaizana an'i Feronia dia nozonin'i Junon ho lasa heniheny ity toerana nonenany ity. Angano angano. Arira arira. Palu de Pontino no niantsoana iny heniheny rehetra iny, midadasika be fa ampahany fotsiny io tazantsika io. Tamin'ny andron'i Mussolini, tamin'ny taona 1929 vao nanomboka ny tena fanajariana mahery vaika, ka nanamboarana lakandrano marobe teny nahafahana nanabirioka ireo rano tamin'ny heniheny hivarina any an-dranomasina mba hahafahana mitrandraka ny tany lonaka ambolena. Nomen'ny fanjakana fanampiana ireo fianakaviana nanaiky ny hanorim-ponenana teny ka hiasa ny tany.